Mr SAYDA ndraiky Wendy Catalina agnatina featuring raiky. Mba imagineo hely kony le anankiray agnatina univers musical somary do milantolanto, ny anankiray somary mahiriry, de atambatra ijerevantsika point d'intersection hoe karakory ny résultat raha maminavinantsika hoe instrumental karakory zany mety ihirany Mr SAYDA sy Wendy Catalina mantera tsara mangalasy izy mividiana popcorn. Hoanao zay mbola mpandalondalo amin'ny page Dada Khely The Producer, je t'invite à t'abonner et activer ni cloche de notification amizay à chaque fois za mandefa vidéo na tutoriel na ohatran'ireto de misy notification milatsaka aminao cling izy. De hoanao zay te hivelatra amin'ny resaka FL Studio ihany koa efa misy chaîne YouTube Dada Khely The Producer afaka isabonnevanao dieny zao satria misy contenu zay tsy alatsako ato amin'ny Facebook nefa alefako agny amin'ny chaîne YouTube aza misalasala activer koa notification agny amizay tsy taraiky anao. Bon, toy ny mahazatra amin'ity vidéo ty ny gratosintsika guys dia drum kit marobe amina Afrobeat zay efa nomeko taloha tagny fa hoany zay mbola tsy nahazo anjara anazy dia amin'ity vidéo ty izy no maka. Bon, amin'ity vidéo ty ataoko tsara raha mazava tsy asiantsika mirediredy tsony satria tena efa maro no lasa mirediredy. Ya mirediredy yenga amina batteritsika zany hoe ny batterie no créentsika voalohany bazina snare vetivety. Après ny snare tsika hialaka saosina rime kely. Bon, après igny tsika hialaka tom kely. Magnaraka zay tsika hialaka bongo kely somary créentsika groove eo agnelagnelany pitso-pitsony eo. De za mahita hoe mbola ampiantsika ihany perky, misy perky fampiasany Denise Shyn regny amin'ny Afrobeat zareo fa adaptentsika ato. Tia misy perky farany za. Ohatrany hoe transition kely. Enontsika ny drums jiaby izy kofa mitambatra de magname raha karaha ty zareo kofa mitambatra. Angala lopina shaker tsika. Igny ny drums rehetrarehetra guys agnisy melodie amizay tsika amin'ny tapany faharoa, vita ny drums rehetrarehetra melodie amizay zavantsika amin'ny tapany faharoa ty ndraso mutentsika daholo izy jiaby regny. Igny ny piano nalaintsika voalohany karaha igny fagnenon'ny piano de copientsika fogna igny timbre igny fa amina
karazagna piano hafa. Zany le piano amin'ny timbre hafa, rehefa miaraka izy roa lahy dia karaha ty. Tonga dia hiditra amina marimba, antsika hijery marimba. Efa nahita piano tsika tamin'ny voalohany, nahita marimba tsika izay ao agnatin'ny chromophone, igny timbre igny, dia magnaraka hiditra amina raha somary profond tsika ao amin'ny GMS misy anazy. Commence matsiro izy zany, zalahy commence matsiro izy zany. Ino farany, mbola tsy farany ka za ohatrany aleo sintsika gitara acoustique maivamaivagna. Alohan'ny idirantsika amin'ny basy antsika misy zavatra somary mampisy émotion kely. Ampiarahantsika amin'ny lopina shaker sy le snare tamin'ny voalohany igny mba ahaizantsika mangaly an'le basy an'le izy zany, satria agnisan'le basy misy mouvement igny antsika. Ny basy miaraka amin'ny snare miaraka amin'ny quelques mélodies alefantsika dia karaha ty. Somary alefantsika miaraka amin'ny fondamental fotsiny le izy. Farany misy raha saika adinontsika, tsara zany efa mametrapetraka hoe ino raha entintsika mampiavaka ny refrain, rehefa tonga ny refrain efa mieritreritra ny arrangement zany eto, dia za maheno zany instrumental zany raha accompagnena flûte dia ça va be. Atambatra antsika kely amin'ny mélodie rehetrarehetra izavagna hoe miady sa tsy miady.
Karakory faregnesanao instrumental igny mety amin'io indicatalina sy Mr Sayda ve sorato amin'ny commentaire guys ny hevitranao mahakasika an'izay. Bon, agnano arrangement kely za agnano mix kely satria mbola tsy mixé tsara zegny, mbola tsy bien arrangé tsara de enontsika ny résultat final juste après. Tapitreto guys ny vidéo antsika mino za fa nitondra raha maro taminao zegny, nitondra tips astuce maivamaivagna kely fa regny izy koa mitambatambatra mety lasa zavatra expérience ngeda be hoanao zay liagna te ahay FL Studio, te ahay composer instrumental amina FL Studio karaha le nataoko teo igny, efa misy formation disponible hoana débutant zany hoe hoan'olo mbola tsy nikitika FL Studio na mahay notion kely fotsiny fa mbola tsy mahay raha maro dia manjifa les formations en vidiny mirary de mirary 20 000 ariary zany tsisy dikany aminao. Magnamianao rendez-vous amin'ny fotoagna magnaraka koa. Ciao.